Aty moramora ny mitady vola ho ira Virginie mivelona amin'ny sasalamban'olona eny amin'ny renirano Kiopa misy fanadidiana iray ity izay nataony namanay Norbert Akotomalala makasika ny ara Virginie sy ny sasalamba. Namafana ny andro namangatsika vao maraina dia mitandahatra ety amoron'ny renirano Kiopa ireo mpikarama mpanasalamban'olona isan'izany ira Virginie renim-pianakaviana. Efa ho 5 taona izy no nanao ity asa ity. Mafy ny aza hoy izy ao anatin'izao ririnina mafy misy firy izao, kanefa tsy maintsy mitady, nefa zara raha mahazo ny arotsakandroany. Manomboka amin'ny 7 maraina izy no manasalambeto ka hatramin'ny 7 hariva vao mirafa. Tsy maintsy miaritra ny firy eto, tsika fa tsy maintsy miaritra, eto fitedalatra. Manomboka ny firy ianao zao aminay? Za zao nanomboka tamin'ny 7 teto. Dia ny firy mieritreritra hoe miala ety zany? Maina mihitsy lamba vita zao lamba amin'ny 20 na aminday dia miandry lamba dia hariva vao mody. Ary eo amin'ny defaka hoe karama indray manao ao? Tsy talora izy hoe ahoana fa maivana ilay izy. Ohatrinona zao ny manasa lamba anankiray? 7. Mitovy daholo ve? Fotsifotsy amin'ny hafa fa ny lamba iray 7 daholo. Dia mahazo vola ohatrinona eo zany madame Virginie zao anatin'ny iray andro? Karany no mahazo hoe 5000 efa hoe misy hoaniny 5000 raha 5000. Fa mahita lamba sasana mahita karama foana fa isan'andro? Teo aloha teo tena mahita isan'andro fa hatramin'ny sinity aretinyity dia mety tsisy ny karama ny patro dia izy ihany no manasa anazy dia ianao ndraindray tsy manasa. Ho an'ny asina kosa no ny tsy fahitany asa no nahatonga azy mikarama manasa lamban'olona. Zany hoe tsisy asa dia tsy maintsy atao. Ianao ve efa niasa taloha sa mbola tsy miasa mihitsy? Mbola tsy niasa, nianatra dia mijanona. Dia lasa nanao mpanasa lamba? Dia mety fetra ve ianao hoe tsy misy niasa ataonao mandrakizay sa hoe? Mbola manantena asa? Antsy dia mahazo betsaka ny amin'ity fa mba rehefa mahita kely arotsaka fotsiny izay. Efa 5 sa 5 taona nanao ny asa ity? Tsy efa ho 3 taona, efa mahery izay ka, mahery izay. Lamban'olona miisa 50 isan'andro eo no sasanyreto mpikarama manasa lamba ireto, 70 ariary ny manasa ny lamba iray. Mafy ny asa, miaritra ny mangatsiaka, kanefa tsy maintsy mitady satria tsy misy ny arotsaka.